sy toko vava miarabantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'izao journal de l'économie izao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny hitantsika eto dia manamentsika ato amin'ny fandaharana Andriamatora Kotondra Zafy Lionel izay mpikambana eo anivon'ny CREM. Ny tontolon'ny croissance économique sy ny fiantraikan'izay eo amin'ny tontolo iainana na ny fitombon'ny arikarenana fahobe sy ny fiantraikan'izay no horesantsika indrindra ny eto Madagasikara ny amin'ity anio ity fantaniako voalohany avy hatrany mialohan'ny hidirana amin'izay hoe fiantraikany amin'ny toe-karena izay inona marina moa ny votoatin'io hoe fitombon'ny arikarenana fahobe io. Miarabanao mianta dia miaraba koa ny mpijery Cool TV rehetrarehetra. Ny croissance économique na hoe fitombon'ny arikarenana fahobe ho ana firenena anankiray dia ny fivoarany famokarana ireo bien service izay mandritra amin'ny fotoana maharitraritra. Mazava ho azy fa rehefa mitombo ny famokarana ka afaka varotana malalaka eny amin'ny tsena ny vokatra dia mitombo ho azy koa ny vola miditra. Ilaina ny croissance économique. Ilaina ny croissance économique satria misy an'izay fanadihadiana nataon'inga Richard Esterlin amin'ny taona 1974. Tamin'io zany dia nahitana hoe ny croissance économique dia misy tsy voatery hoe hiteraka fiadanana loatra eo amin'ny olombelona. Ankoatr'izay koa antoky ny fampandrosoana ny croissance économique, zany hoe raha te handroso zany ny firenena anankiray dia mila manao croissance économique ambony ary hoe mbola ambony lavitra noho ny fiakaran'ny vidim-piainana na ny inflation. Zay zany no maha antoky ny fampandrosoana ny croissance économique. Ho an'ny eto Madagasikara araka nambaranao zay hoe ilaina ny fiakarana ny hoe fitombon'ny arikarenana fahobe raha tiana hisy ny fampandrosoana. Ho an'ny eto Madagasikara raha nandritra an'izay fiboahana izay fotsiny aloha ny ijerena efa nisy ny tatra fa hoe ny hena izany ary tsy ho tratra aloha ny tanjona raha ny vinavina aloha hatreto izany mikasika an'izay hoe fitombon'ny arikarenana fahobe hidirako kely amin'izay angamba le mikasika ny fiantraikan'izay eo amin'ny tontolo iainana ohatra ny ahoana zany raha atao anatin'izay fiboahan'izay ny nahitana fianana ny resaka fitombon'ny arikarenana fahobe inona ny fiantraikan'izay eo amin'ny tontolo iainana. Ya, raha eto Madagasikara manokana zao nandritra zay hoe fioboana zay dia ny hena moa zany ny azo antoka fa ny hena ny fitombon'ny arikarenana fahobe ny croissance économique. Dia ao anatin'izay koa nisy karazana hoe impact tsara le izy teo amin'ny tontolo iainana. Teto Madagasikara manokana zao nisy fanadihadiana izay nataony Indri tamin'ny 19 avril tena tao anatin'ny fioboana tanteraka zany mahakasika ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo. Mialohan'ny resako an'izay aloha misy araky ny atotanisa izay nomeny ONG Pure Earth dia 2.3 isanjaton'ny fahafatesana eto Madagasikara dia vokatry ny fahalotoan'ny rivotra. Dia tamin'ny io fanadihadiana nataon'ny Indri io zany dia zao ny zavatra hita. Raha ohatra ka hoe misy karazana norme zany apetraky ny OMS ny amin'ny hoe pollution izay hoe tokony tsy azo ioharana eto Antananarivo, eto Madagasikara, dia tamin'ny fioboana zay dia tena hita hoe latsaka ambany. Any amin'ny firifiry ihany raha hifiry ny norme. Ny norme ny OMS zao 23 UG par mètre cube en moyenne ao anatin'ny 24 heures zany ny en moyenne ny fiparehan'ny particule fine. Zay ny norme ny OMS zay. Tamin'ny fioboana ty nefa ny particule fine zay hoe resika zao ny ohatra hoe particule fine 2,5 le niteneniko teo 25 UG par mètre cube en moyenne. Fa tamin'ny ity confinement ty dia io natao zany ny fanadihadiany ny fandrefesana natao anatin'ny tunnel ambany disy teny Analakely dia hita fa hoe 3,4 UG par mètre cube.
latsaka ambany zany ohatr'izay koa ny tao anatin'ny tunnel ambanidia dia hoe 11,8 UG par mètre cube. Zany hoe ny tsara nisy lafiny tsara teo amin'ny Nisy lafiny tsara teo amin'ny tontolo iainana zany ny fioboana teto Madagasikara. Idirako kely amin'izay ny mikasika ny fampandrosoana nefa tsy afaka ny hoe raha ny fanadihadiana sy ireo faneho-kevitry ny mpahay-toekarena maro tsy afaka ny hoe androso ny firenena iray raha tsy misy izay hoe fitombony arikarena faobe izay raha tsy miroborobo izay raha tsy iresaka fotsiny ireo firenena izay efa mandroso marina Chine sy ny maro hafa isan'ireo isany hoe miroborobo ny fitombony arikarena faobe any amin'izy ireo manao ahoana indray mikasika an'izay nefa etsy andaniny mila kajena ihany koa ny tontolo iainana. Araka ny resantsika teo moa zany ny croissance économique dia manimba misy fiatraikany ratsy eo amin'ny tontolo iainana fa alohan'ny tena hidirako amin'izay zany dia zao misy zany hoe io croissance économique koa na dia ataontsika hoe antoky ny fampandrosoana ary izy dia tokony ho voatsinjara tsara. Ohatra hoe raha misy croissance économique eto Madagasikara dia tokony ho hiapaika hiatraika amin'ny fiainana mivantan'ny isam-batan'olona zany. Ohatra hoe amin'ny lafiny fahasalamana, ohatra hoe afaka mijoiry izy hoe fahasalamana maimaimpoana, amin'ny lafiny fampianarana ohatra hoe misy afaka mianatra maimaimpoana any ampianarana ny ankizy, amin'ny lafiny fandriampahalemana foto-drafitrasa dia zay zany tokony hoe hipaika mivantana hiatraika mivantana amin'ny isam-batan'olona zany croissance zany fa ratsy zany dia miteraka inégalité na tsy fitoviana. Dia raha hiverina amin'ilay fanontaniana teo amin'izay ary ny croissance économique dia tena miteraka voka-dratsy teo amin'ny izao tontolo izao satria araka ny teninao teo zany efa betsaka ireo firenena mandroso nanao an'io croissance économique io ary hita ny voka-dratsiny tamin'ny tontolo iainana. Dia misy zavatra anankitelo ho resahantsika mahakasika an'izay voka-dratsy ny tontolo iainana zay. Ny resahantsika voalohany aloha lany tamingana ireo harena voajanahary tsy azo avaozana. Ohatra hoe ny pétrole zao raha ohatra ka hoe manana ray baril atsika, io ray baril io ao anatin'ny ora vitsy dia afaka lanitsika vetivety eo io. Fa ny fivokaran'izay nefa tena amanjata taonany maro vao afaka mivokatra. Dia ny croissance économique zany mahalany tamingana an'ireo hoe harena voajanahary izay tsy azo avaoziny io. Hitantsika tsara fa rehefa manao croissance économique goavana dia iren'le hoe combustible fossile moa filazan'ireny hoe ao ny pétrole, ao ny gaz, ao ny charbon, mampiasa betsaka an'ireny zany ny rehefa manao croissance économique. Dia noho izany dia tena mihalany tamingana zany reny ressources naturelles non renouvelables reny. Ny zava-misy amin'izao zao raha tsy miova amin'ny fomba famokarantsika famokaran'izao tontolo izao moa zany famokaran'izao tontolo izao an'ireo hoe fomba fampiasan'ny izao tontolo izao ireo ressources non renouvelables ireo dia efa voafaritra sahady ny fotoana zay hoe halany tamingana ny sasasasany amin'ireo. Raha ny ohatra atsika hoe ny pétrole zao dia ho lany tamingana any amin'ny 2070 raha ohatra ka mbola tsy miova amin'ny fomba fitsandrahana azy moa raha ohatra hoe tsisy nouvelle découverte mazava ho azy. Ny charbon any amin'ny taona 2125 any dia ho lany tamingana. Ny diamant efa akaiky dia akaiky 2022 dia ho lany tamingana ny diamant. Ny zinc, ny cuivre, ny étain, ny volamena, ny nickel amin'ny taona 2032. Fanadihadiana ny toto-saina izy ty moa zany dia nisy fanadihadiana nataony tranokala anankiray ny amin'ny tahapahalanina ireo hoe ressources naturelles non renouvelables maneran-tany. Dia rehefa manao croissance goavana nefa zao koa ny zavatra faharoa resahantsika amin'ity hoe fiatraikany croissance économique aty amin'ny environnement zany na ny tontolo iainana dia rehefa tena goavana loatra ny croissance économique dia na ireo ressources naturelles renouvelable koa ary dia lany tamingana koa. Ny akamaroan'ireo ressources naturelles renouvelable ireo nefa dia tandindomindoza amin'izao andro hitenenantsika zao. Ohatra fotsiny hoe efa polo isan-jaton'ny tany ho azo volena zao maneran-tany io dia saika fa tsy mamokatra avokoa. Dia ohatr'izay koa hita fa
mihena ny niveau-ny nappe phréatique zay azahoantsika rano avy eo ambany tany eo. Betsaka ny karazam-biby sy ny zava-maniry zay mitady ho lany tamingana. Raha ny eto Madagasikara manokana zao hitantsika fa efa en voie de disparition ny sokatra, ny lémurien, ny dauphin. Farany resantsika de hoe ny faritra misy ala maneran-tany am'izao zao rehefa rapitana tamin'ny taona 1900 de ripaka ny 20 isanjato ny ala maneran-tany raha am'izao hoe taona 2000 nakaty zany eto Madagasikara manokana zao de hoe tamin'ny taona 1950 sy katramin'ny 2005 de ny atsasaky ny ala no ripaka tanteraka misy. Izay indrindra manko ny tiako resana hoe raha ohatra zany ny hoe fiatraikany eo amin'ny tontolo iainana nefa tsy afaka handroso raha tsy ampiakarina io fitombony arikarena faobe io ohatra ny ahoana zany mikasika an'izay. Resantsika vetivety rehefa fa misy anankiray farany zay tena hoe enjeu goavana amin'ity resaka hoe fiatraikan'ny croissance économique aty amin'ny tontolo iainana resantsika de miverina amin'izay teneninao zay ny tena goavana ary tena efa iainantsika vokatry ny croissance économique zay nataon'ireo firenena mandroso dia mitondra loto sy fiovaovany toetrandro ity croissance économique ity. De zay zany iarahantsika malala koa nefa fa ny fampiasana ny ireny énergie fossile reny na amin'ny production zay na amin'ny consommation de mampitombo ny gaz à effet de serre le entina eny amin'ny manimba ny atmosphère zany de lasa miteraka fiovaovany maro-pana izy io. De zay indrindra le resantsika hoe raha ny amin'ny nampitahana zao tamin'ny taona tamin'ny ère industrielle tamin'ny taona 1950 tany de niakatra ray 1 degré Celsius ny maro-pana maneran-tany. De soa ihany moa zany fa tonga saina ny firenena rehetra hoe kay tena misy fiatraikany ratsy ihany ty croissance économique ty ty zavatra ataontsika ty eo amin'ny tontolo iainana. Ohatra fotsiny hoe tamin'ny amin'ny resaka climat manokana resantsika teo ny anisan'ny malaza indrindra moa zany tamin'ireny hoe fivondronan'ny firenena isa-taona manko mivory foana ny firenena amin'ny alalan'ny conférence de parti. Nalaza indrindra de hoe ny accord de Paris tamin'ny 2015 zay hoe tamin'io zany ny akamaroan'ny firenena eran-tany dia nifanaiky fa hahena ho latsaky ny 2 degré Celsius ny fiakaran'ny maro-pana raha ampitahina nanomboka tamin'ny ère industrielle 1850 hatrany amin'ny 2100 amin'ny farany ty taonjato ty zany changement climatique. Kanefa tsy afaka mindroso amin'ny fampandrosoana raha ohatra hoe tsy misy an'ilay croissance économique ary io ary nisan'ny efa tanjona napetraka hatramin'izay ny ampitombona tsikelikely hatrany ny fitombony arikarena faobe zay. Tsy afaka mandroso tsika raha tsisy croissance économique de eo indrindra no antom-pisiny fivoriana anankiray tena lehibe koa tamin'ny taona 1987 zay atao hoe nisy namokany hoe rapport Brundtland nanomboka teo zany de hoe ho ferana ny fanimbanan'ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny croissance économique aloha voalohany indrindra. Ahoana zay ny fomba famokarana an'ireo fampiasana an'ireo ressources naturelles renouvelable reo de ferana tena ferana tsara mihitsy. De ao anatin'izay koa ny fandefasana gaz à effet de serre ny amin'ny atmosphère de ferana koa. Ahoana ny tanterana an'izay raha ohatra ka hoe raha ka ohatra tsotsotra fotsiny ohatra tsika rehefa mitombo izay fitombony arikarena faobe zay misy ireo usine miforona, misy ireo karazana asa maro orinasa mety hoe mamokatra an'izay fitombony arikarena faobe zay mety hisy fiatraikany hatrany ihany koa nefa ahoana ny amerana andreo araka an'izay namaranao zay. Ny amerantsika an'izay zany efa misy ihany moa zany karazana alternative mba ahafahana hoe mametra an'ireo hoe émission de CO2 eny amin'ny atmosphère reo. Anankiray aloha ny anankiray resantsika satria raha raisitsika moa zany tsika tonga de maka ka eto Madagasikara. Itsika zao tena mbola hoe firenena tsy mandroso de tsika nefa mbola mikasa ny androso. De ahoana ary ny ahafahantsika satria efa hitantsika ny voka-dratsy ny croissance économique teo amin'ny tontolo iainana de inona ary no dingana tokony ataontsika mba ahafahantsika mandroso.
Ny anankiray voalohany dia zao atao ihany ny croissance économique fa amin'izay fomba filaza azy zay croissance verte ataoko entre guillemets le croissance verte satria izy io manko a eritreretin'olona sasany hoe nofinofy zany croissance verte zany. Ny antony manokana aloha voalohany indrindra dia hoe na ny fampiasana énergie ny croissance économique zany mila énergie dia raha ohatra fotsiny hoe andray ohatra atsika ny centrale nucléaire zao zay anankiray mamokatra hoe 880 mégawatts raha ohatra ka soloina le croissance verte zany aloha faritako vetivety ny croissance verte dia hoe tazomina ihany le croissance économique le mitondra fampandrosoana fa ahena ny émission ny gaz à effet de serre eny amin'ny atmosphère dia zay le hoe ny fomba famokarana mihitsy zany ovana ohatra hoe io le croissance verte le teneniny zay ataon'olona hoe nofinofy le izy satria hoe raha ohatra ka hoe ny source d'énergie na centrale nucléaire zany mamokatra hoe 880 mégawatts dia ny éolienne anankiray dia hoe 2 mégawatts fotsiny zay le hoe énergie verte zay dia nefa ny raha ohatra zany hoe te hahazo an'io 880 mégawatts io dia mila mampiasa éolienne 1600 dia dikan'izany zay zany mahatonga ny olona miteny hoe somary mbola nofinofy izy zany ka izy io nefa efa karazana alternative ihany ny firenena matanjaka dia efa manomboka miala tsikelikely ohatra hoe France, Suède, ny Espagne miala tsikelikely amin'ny fampiasana an'ireo énergie nucléaire sy ny karazana énergie maro samihafa fa mirona mankaty amin'ny énergie verte dia amin'izay koa zany ny zavatra atao zany dia ny produit ny vokatra ampiasaina dia tokony hoe zay le azo recyclena reny zay zany anisany hoe amin'izay mba tsy simba zany ny tontolo iaina. Possible eto Madagasikara ve zany raha ao anatin'ny hoe fotoana fohy ohatrohatrany ahoana satria raha le zavatra nresahanao teo dia hoe any ny vahaolana zany ho anareo mba etoekarena possible ve zany eto Madagasikara amin'izao toetrandro misy atsika zao? Le izy moa zany tsy hoe enjeu-ny Madagasikara rehetra satria ny mahakasika an'io resaka tontolo iainana io dia maneran-tany fiantraikany zany maneran-tany fa ny hoe fandraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny hoe hanatsarana ny tontolo iainana dia mila mirona makany amin'ny hoe croissance verte io zany ny Madagasikara. Efa mirona amin'izay ve ary tsika amin'izao raha ny fahitanao azy? Ny tsika eto Madagasikara zany tena ny ministèren'ny tontolo iainana tena miezaka mihitsy ny amin'ny hoe fanatsarana ny tontolo iainana ohatra fotsiny ny politika mpanjakana zao hoe isa taona dia mila mamboly hazo 40 000 hectares isa taona dia efa anisan'ny fironana makany zany dia etsy andaniny koa ny jirama zao vao vetivety ny vaovao hoe ho asiana centrale hydraulique dia mba mihena zany ny fampiasana ny énergie fossile dia io zavatra io zany tena tsy ho vitan'ny Madagasikara rehery io fandehanana makany amin'ny croissance verte io satria tena goavana izy io. Sy atrinonavy ary ny tokony hoe andraisan'ny Madagasikara anjara satria tsy Madagasikara rehery araka nambaranao teo ny hoe anatanteraka an'izay fa raha ho amin'ny Madagasikara manokana inona zany ny tokony ataony rosoany amin'izay? Voalohany aloha ny amin'ny hoe resaka ressource naturelle reo zany ressource naturelle renouvelable Madagasikara dia mila hajaina tsara ny fomba fitsandrahana azy hatramin'izay moa zany tsika dia hoe amin'ny fomba irrationnel filazana azy ny fomba fitsandrahantsika azy raha ohatra ka hoe tokony hihavao zany satria ny crevette zao anisan'ny hoe ressource naturelle azontsika devise indrindra eto Madagasikara dia raha ny fomba fitsandrahana azy dia tena mila atao durable zay moa zany le notion de développement durable resahantsika teo hoe avela zany hihay hivokatra tsara reo fa tsy hoe atao daholo exploitenao maximum le izy dia rehefa avy eo ny taranaka afara mandimby tsy hanana tsony na lany tamingana le izy rehefa avy eo. Nisy ihany koa ny mpandinika izay nilaza oui ary nisy ihany koa ireo ny firenena maro ny safidy hoe alefa aloha ny croissance économique dia rehefa mandroso tsara zay vao mitodika indray any amin'ny fanarenana ny tontolo iainana mety afaka atao ihany koa ve zay raha ny fahitanareo azy? Ka izay manko le alternative le niraisika teo le teo anie tsy hoe tsy manao croissance économique sika fa manao croissance économique sika fa amin'ny fomba maitso zany raha zay ny azo lazana azy dia io nefa hoa tsy vitatsika rehery eo fa mila fanampiana tsika amin'ireo le tompony andraikitra amin'ny fanimbanany tontolo iainan'ireo
Tsy tokony hanenjika ny an'izay hoe fahatarana aloha ve tsika satria tsy Madagasikara rery ny hoe afaka hanova an'izay hoe resaka impact eo amin'ny tontolo iainan'izay izay vao sa hoe ahoana amin'ny fieritreretana voaenjika ihany ny fahatarana raha ohatra ka hoe tena milamina tsara ireo le hoe le zavatra nytenentsika teo reo hoe misy transfert ny financier, transfert technologie, transfert de compétence mba ahafahantsika manana an'ireo. Dia rehefa ananantsika neny ireo fomba famokarana zay hoe efa manomboka ataon'ireo firenena mandroso ireo a, dia tena hisy croissance économique tsika amin'ny fomba maitso e. Dia tena sady io anie aleoleo kokoa miaro ny tontolo iainana satria hoe efa kely de kely anie sisa raha hiteny zao tsika hoe io atmosfera io io atmosfera io zany ny zavatra fossile rehetrarehetra ao ambanin'ny tany eo tsy afaka supporter an'io. Dia raha ohatra ka hoe alefatsika daholo ary reo aiza ny iainantsika, tsy ho ripaka ve ty tany ty, ka aleo zany manaraka an'izay ny ko an'izay zany dia ambanimbany kokoa noho ny hoe hanarina ny tontolo iainana tsika, tsy aleo ve dia mbola manana chance tsika dia hoe atao zay zavatra zay toy zay hoe efa tara dia hoe zay tsika vao hikoropaka ina ntsony ny atao dia tsisy zavatra azo atao ntsony. Ie fenzay fanazavan'izay ankasitrainy ianao nanaiky mivahiny teto amin'ny fandaharana journal de l'économie ary mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany amin'ny herinan'io toy izao dia lohahevitra hafa indray no entina velabelarinay eto aminao manaraka indray veloma tompoko.